Tonga soa daholo zanak'Gasikara, mbola ao ve nareo ato amin'ilay inona no ataontsika androany? Resaka fe mainty be ny resakintsika androany, lasa mainty be ilay fe. Ny lehilahy malagasy moa izany manana an'izay toe-tsaina izay hoe naninona ilay fe mainty be dia inona no tokony havaly an'ilay lehilahy ilay mpanambany mpanaratsy ireny ho an-dry ry kalapiso kely a? Tsy misy tokony hoe mamparary fo an-dry izany. Raha mainty be ilay fe, io izao nenahy io mainty be io, dia inona ny olana amin'ilay izy? Tsy mahavita manodina ve? Five, six, seven, eight. Tsy mahavita manodina ve? Five, six, seven, eight. Lazaiko fa tsy mahavita manodina izany. Dia hoe mainty be ilay izy. Fa ahoana moa izany? Ny havalin-dry an-dramose izany dia ilay hoe raha ohatra ka mainty be ilay izy dia tsy mahavita manodina ve? Raha malahelo ramose, manome vola. Efa misy izao ny lamaody a, resaka tatouage a, ho anareo ilay mijery film ilay any amin'ny olona ilay raha any internet nareo mijery an'ilay olona milalao film, ilay lehilahy sy vehivavy mikarama ireny a, dia ireny anisany atao tatou ny anazy. Atao tatou ny elakelape satria tsinona hita ilay izy hoe mainty. Amin'ny maha ilay hoe hampiseho daholo izany ny tampony sy ny arina rehetra rehetra tsy maintsy amboarina atao tsara tsara kalitao. Ho an'ny lehilahy dia ny dikan'izany andana alefaso madama manao tatou izy raha ohatra ka izay ny olan'ny lehilahy. Fa tsy misy olana izany io hoe io izao jereo mihodina tsara izy io, midina, midina, miakatra, midina. Dia aiza aiza ilay tsy mety amin'ilay izy? Ilay mainty ve? Inona ny idiran'ny mainty amin'izy? Jereo zako zao rehefa mandeha, efa mifampikasokasoka ilay izy. Mifampikasokasoka ilay izy. Ka tsy ny maha mainty anazy no zava-dehibe fa ho an'ny vehivavy, indrindra fa sendra lehilahy ilay manaratsy ohatr'izay raha mbola mpisipinareo, ndana sarao io lehilahy io fa bandy mohaka. Ireny no antsoina hoe bandy mohaka satria tsy inona maninona? Mitsara indray amin'ny endrika ivelany. Teneno koa izy. Tena raha hoe tsy mahavita fa tsy dimy minitra. Tsy dimy minitra fa iray minitra fotsiny ary e! Tsisy fahafinaretana vita. Dia teneno an'izay koa izy. Dia amin'izay izy mba tonga saina. Fa tsy hoe ndry foana eo ndry rehefa haratsiana eo dia marary dia marary fo eo. Fa tsy izay le mainty be izay. Maninona le izy lasa mainty be? Io le mifampikasokasoka io jerenareo zany mifampikasokasoka dia tsemboka. Dia jereo le izy izao io an. Nisy niteny tany hoe dia ahoana zary inona no tokony atao amin'ilay izy raha ohatra ka le hoe mainty be ohatran'izao le izy. Amin'ny ankapobeny, mbola tsy nahita vahaolana aho aloha. Fa rehefa somary kelikely ianao matetika dia lasa mihena ilay izy an. Mihena izany ilay izy rehefa kelikely ianao e. Fa rehefa ngeza ianao dia ilay mifampikasokasoka iny foana, vokatry ny hatsembohana, ny hoditrao mitovy ny helika e. Ny helika ihany koa ohatran'izay. Satria tsinona vokatry ilay hatsembohantsika eo ilay izy dia mifampikasokasoka dia maratra ilay hoditra dia mangana. Dia izay. Tsy mila menatra intsony ndry ry kala piso kely manomboka androany an. Raha ohatra ka miteny an-dry sy manaratsy an-dry ohatran'izay ramose an, dia izay ny valin-teny ataon-dry an. Asaivo manome vola ramose manao tatou.